Dia mba samy hanana anjara amin'ny fanjakan'ny lanitra anie tsika fa dia ho tokanana amin'ny fomba ofisialy ity fiangonana eto Antsahasoa ity eto anoloan'ny filohan'ny fokontany, ny ben'ny tanàna sy ireo ray aman-drenibe sy ny mpitandro filaminana eto an-toerana. Ny anaran'i Jesosy no hanokanana ity fiangonana ity androany 18 ny volana novambra taona 2017 miaraka amin'ny Pasteur Maheul mivady sy ny komity foiben'ny fiangonana maneran-tany izany. Horakoraka be! Aloha président fa dia efa mahazo tsika aloha mahazo anjara amin'ity fitokanana ity. Pasitera. Tsy maninona nen'ny président-n'ny fiangonana. Horakoraka be! Hevitry ny fokontany. Miomana ny loholona rehetra ary miara-miditra amin'ny ray aman-dreny sy ireto ray aman-dreny manam-pahefana ireto ao amin'ny fiangonana hanokatra ny faha-20 taona indray. Président fiangonana. Ny président fiangonana, président paroisse. Tanàna. Mbola misy tsy maso. Azo fa omena. Iza koa mbola tsy nahazo? Fahatsiarovana. Yes. Ray aman-dreny be. Mama fahatsiarovana. Noho izany dia asaina ampanajana izany isika mba hijery ny ato anatin'ity fiangonana ity. Ny fiangonana Apokalypsy moa izany araka ny mahazatra anazy hatramin'izay maneran-tany dia miankohoka rehefa mivavaka. Ohatran'ny ataon'ny silamo ireny izany ilay lazain'ny salamo hoe miankohofa eo anoloan'ny lanitra sy ny tany. Dia noho izany mba hanamora an'izay fiankohofana izay izany dia tsy misy seza na banc ao am-piangonana fa dia mipetraka ambany avokoa na ny olona rehetra mba hitovy izany. Dia izay angamba no mety hoe mampiavaka kely amin'ny fiangonana Apokalypsy amin'ny fiangonana kristianina rehetra satria miankohoka zareo dia tsy afaka ny hiankohoka raha vao misy banc dia tsy nasiana banc dia efa nanaiky ampanetritena daholo moa ny rehetra rehetra. Manasa antsika handroso izany mba hijery izay vita ato satria mbola misy takela-damba fa tsy vato intsony izany. Ok ary izany. Tena zanaka miasa fa tsy mitazana Eny an-danitra ho amin'ny fahombiazana Mihetsiketsika anao fa tsy te tarehy Mihetsiketsika mamoa voa tsara Zanaka tsy manao tsinontsinona Izao ambinina fa tsy manine Andriamanitra tsy hita afenina Andriamanitra tsy hita fesifesena Mitandro ny valako Eo sokafana ity takela atao hoe takela-bato izy izay ampiseho amin'ity lamba ity izany a. Eo. Taona 1997 2017, 20 taona ny Fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara Antsahasoa. Ary amin'izany ry rahalahy, sady malalako no mahamarina, mahamarina ahy, fifaliako sy saroboninahitro, Toera tsara ao amin'ny Tompo ianareo ry malala. Filipiana toko fahefatra andininy voalohany. Horakoraka be! Horakoraka be! Dia izay izany an. ny takelaka nosokafana tamin'ity fitokanana ny fiangonana ity ako dia arahabaina ny fiangonana eto Antsahasôa, ny filohan'ny fiangonana sy ny komity rehetrarehetra, ny paroasy sy ny rezionaly nahavita sy nahatontosa soamatsara ity fiangonana ity fa dia miseho ny voninahitr'Andriamanitra eto Antsahantsoa. Ankasitrahana itsika tsirairay avy, toto na fotsy na andro na masaka nampitandro izao fiangonana izao ka dia mba izay fivavaka ao atao hoe toretra anie dia heno Andriamanitra any an-danitra. Horakoraka be! Jehovah's Pasteur Mayolna! Saba Jehovah's Pasteur Mayolna! Saba Jehovah's Pasteur Mayolna! Alléluia!